ny isam-baravarana tompokolahy sy tompovavy. Malefaka ny tsioka avy atsimo atsinanana ny alizay eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Etsy andanin'izay dia mafimafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra ny aty amin'ny tendrony avaratra, ny any amin'ny faritra atsimo andrefana iny ary ho anareo amin'ny faritra Sofia. Vokatr'izay ary, ho amin'ny rahampitso maraina dia hanorana malefaka any Antalaha sy Analanjirofo. Somary haka endrika tandrifin-drahona kosa izany ny faritra atsimo atsinanana iny ary hifandimby eo ny rahona sy masoandro avy amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina amin'ny faritra atsinanana, Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hisitraka orana malefaka hatrany ianareo any Analanjirofo sy Toamasina iny. Dia miteny ho azy ny sary fa any amin'ny faritra sisa dia hibaliaka be ny masoandro na dia ho lalovan-drahona aza indraindray any atsinanana, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Mahakasika ny maripana dia tsy dia misy fihetsehany firy. Mbola 7 hatramin'ny 12 degre celsius no voavinavina ho amin'ny rahampitso maraina aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana eo anelanelan'ny 17 sy 20 degre ary eo anelanelan'ny 17 sy 22 degre celsius kosa ny morontsiraka andrefana. Ny maripana mafana indrindra ho amin'ny rahampitso tolakandro dia 33 degre celsius any Antsohihy. Ny any amin'ny faritry ny afovoantany 22 na 23 degre celsius eo no eo. Ho an'ny firenena vitsivitsy sy nosy manodidina kosa dia hibaliaka be ny masoandro eo amin'ny faritr'i Johannesburg, La Réunion, Paris. Hifandimby rahona sy masoandro ao Milan, Maurice sy Bangkok. Hanorana tandrifin-drahona ny faritr'i Comores ary andrahona kosa ny andro amin'ny faritr'i Nairobi. Dia hatreo indray ary aloha no izy e! Mametraka ny mandra-pitafa tompokolahy sy tompovavy.